Ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Mpifaliana ry havana no iarabanantsika hatratra zoma fahatelopolo ny volana may ity. Ny mofinaina izay voalahatra ao antsika dia ny bokin'ny Salamo fa 7:100. Salamo fa 7:100 vakiana manontolo izany amin'ny anaran'i Jesosy. Mety afatahana ary filaina rehetra mibio an Jehovah fa Jehovah no avedritra ka tokony atahorana. Mpanjaka lehibe ambony tany rehetra izy, mandresy firenena maro izy ho ambanintsika ary fikany etsy samihafa ho ambanin'ny tongontsika. Mividy ny lovantsika ho antsika izy dia ny voninahitra Jakoba izay tiany. Efa niakatra tamin'ny fihobian'Andriamanitra, Jehovah niakatra tamin'ny fitsofana ny Anjomara, mankalaza n'Andriamanitra eny mankalaza. Mankalaza ny mpanjakantsika eny mankalaza. Fa mpanjaka amin'ny tany rehetra Andriamanitra, mahaiza mankalaza tsara ianareo. Andriamanitra manjaka amin'ny firenena samihafa. Andriamanitra mipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianan'ny masina. Ny mpanapaka ny firenena samihafa miangona, olon'Andriamanitra Abrahama. Fa an'Andriamanitra ny ampindy an-tany avo indrindra izy. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Salamo izay mitaona ny mpino, mitaona ny zanak'Israely anome voninahitr'Andriamanitra ity Salamo fa 7:100 ity, hitehaka zany hoe ankalazan'Andriamanitra, hiondrika amin'Andriamanitra, hideran'Andriamanitra ary ankalazan'Andriamanitra amin'ny feo mahery. Rehefa mamaky ny testamenta taloha sy ny testamenta vaovao tsika dia hita ny fahasamihafany ny antsoina hoe olombelona amin'ny testamenta taloha sy ny testamenta vaovao. Ina moa ilay olombelona? Samihafa ny antropolojia ny testamenta taloha sy ny testamenta vaovao. Tsy hoe samihafa amin'ny fanohitra akory izy ireo, tsy izay loatra. Fa samihafa ny zavatra tsindriny, ny zavatra hamafisiny. Ao amin'ny testamenta taloha raha ohatra ka mamaky tsara ny testamenta taloha isika dia mandrakariva ny olombelona dia ambarany ataontsika mandrakariva amin'ny teny teknika hoe binaire. Izany hoe vatana sy fanahy. Ny fanahy moa zany izay mirafitra koa amin'ny antsoina hoe saina. Dia izay ao anatiny antsoina hoe fo na ny leb. Ny vatana kosa izay itoerany izany fanahy zany dia mirafitra olombelona. Raha aty amin'ny testamenta vaovao fiteny hoe manam-batana ohatra, dia aty amin'ny testamenta taloha tsy dia fiteny loatra ny hoe manam-batana, satria ny manana dia milaza zavatra mbola azo sarahana amin'ny teny. Afaka miteny hoe manam-bola fa tsy aty amiko le vola fa any am-banky, afaka miteny hoe mana-trano fa tsy aty amiko le trano fa any ambanivohitra. Miteny hoe manana zany dia milaza zavatra hoe mety ho azo sarahana amin'ny teny, mety ho lasa fitaovana. Fa ao amin'ny testamenta taloha dia tsy hoe manam-batana ny olona fa vatana mihitsy ny olona. Ny vatana no ataontsika hoe olona, ary tsy hoe vatana vatana fa vatana mirakitra mitahiry lay fanahin'Andriamanitra, mitahiry lay fanahy ny tena marina, lay roha. Hitantsika eo amin'ny Genesis 2:7 fa ny vatana nataon'Andriamanitra voalohany indrindra. Ny vola volain'Andriamanitra ny vatana ary dia nofofony ny fofinaina mahavelona dia tonga olombelona izy. Lay vatana nofofonin'Andriamanitra fofinaina mahavelona ny tonga olombelona. Izany hoe lay vatana mirakitra ny fanahy zany ny tonga olombelona. Zava-dehibe amin'ny testamenta taloha ny vatana. Zava-dehibe zany ny vatana amin'ny testamenta taloha. Ary hitantsika tsara mihitsy fa raha mamaky ny Salamo isika dia mandrakariva ny olombelona dia tondroina hoe maso, sofina, tongotra, tanana. Omeny ny Salamo toerana mihitsy ny vatana saika voatanisa ny vatana, momba ny vatan'ny olona. Raha mamaky ny tononkerin'i Solomona isika miresaka ny fitiavana dia voatanisa ny vatana ray manontolo. Raha miresaka ny testamenta aloha tsika dia rehefa manome voninahitr'Andriamanitra dia ny vatana manontolo mihitsy. Zay no mahatonga ny hoe ny testamenta taloha manome toerana ny vatana, no mahatonga ny hoe rehefa midera sy mankalaza n'Andriamanitra ny testamenta taloha dia manana toerana lehibe ny vatana.
zany hoe mitera sy makalaza n'Andriamanitra tsy misy fietsehany vatana de tsy azo sainina mihitsy eo amin'ny testamenta taloha. Zay mahatonga zay mitehafa tanana, miteha tanana, manandra tanana, mandihy, mandohalika, tena manana anjara toerana lehibe mihitsy ao amin'ny testamenta taloha ny vatana ao isika teo. Raha maka ny boky Nomboana sika, Nomboana toko fahaenina, anaran'i Jesoa andiny faha 20, izao enina izao no alan'i Jehova, eny fitoarana no ataony fahavetavetana, ny maso miavonavona, ny lela mandainga, ny tanana mandady-zadrà, ny fo mamoro-tsain-dratsy, ny tongotra malaky mihazakazaka anao ratsy, ny mamoaka lainga eo vavolombelona tsy marina ary mamafy ady ao amin'ny rahalahy. Raha mamaky tsara zany de tsika fa saika ny vatana ny be dehibe mahazo toeranao, saika ny vatana, ny tongotra, ny maso, ny lela, ny tanana, ny fo, zany hoe tsy misy mihitsy zavatra intellectuel eo, tsy misy zavatra hoe ara-tsainana tahak'izany ny olona fa tena hoe ny vatana, miainga amin'ny vatana, ny vatana ny manao ratsy, ny vatana no manota, ny vatana no midera, ny vatana no manatitra sorona, ny vatana no manatitra fanatim-pihavanana. Zava-dehibe zany lay vatana. Ary io nefany aty amin'ny testamenta vaovao dia tsy de tena ohatr'izay loatra. Ny testamenta vaovao dia tsy mahatoky ny vatana, na marina kokoa ny nofo amin'ny testamenta vaovao zany ny vatana dia tsy azo anterana. Jesosy raha moa teny mihitsy fon'ny Jesosy tao Getsemane nitokana ny vavaka ary natory reo mpianatra izy telo mirahalahy nentin'ny Jesosy nitokana ny vavaka, Petera sy Jaona sy Jakoba, dia nitenenan'i Jesosy mihitsy manao hoe ny nofo ange manohitra na ny marina koa Jesosy manao hoe ny fanahy mety ihany fa ny nofo ange ny tsy manaiky, zany hoe ny nofo no malemy, ny nofo no tsy mahatonga ny olona tsy afaka maharitra amin'ny fivavahana. Paoly manazava an'io lalindalina kokoa azy hoe Paoly manao hoe ny nofo de tena manohitra ny fanahy mihitsy, ny vatana dia manohitra ny fanahy mihitsy. Marina fa mbola misy fahasamihafana ihany aloha ny hoe nofo sy vatana tsy tena mitovy akory izy ireo, mazava ho azy fomborona samihafa saingy misy itoviny, misy zavatra ataontsika hoe iraisan'ny sotra. Ka ny vatana amin'ny testamenta vaovao dia tsy de tena mahazo toerana loatra tahaka ny amin'ny testamenta taloha. Ny vatana dia tsy omen'ny testamenta vaovao toerana loatra hanana anjara amin'ny hoe fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra. Ny testamenta vaovao dia manome toerana kokoa ny saina sy ny fanahy. Zay mahatonga ny Paoly niteny hoe mivavaka an-tsaina, mivavaka am-panahy aho, ny saina sy ny fanahy no mivavaka amin'ny testamenta vaovao, tsy ny vatana loatra. Aty amin'ny testamenta taloha ny vatana de mivavaka, fa aty amin'ny testamenta vao ny saina sy ny fanahy no mivavaka. Zay mahatonga ny testamenta vao tsy de tena mihetsika loatra rehefa mivavaka. Na rehefa mitera tsy de tahaka ny aty amin'ny testamenta taloha tsy de mandihy loatra ny testamenta vaovao na miorakoraka na manetsika vatana na mitetehaka, tsy de tena fanao ny testamenta vaovao loatra satria ny vatana amin'ny testamenta vaovao zay miara-dalana mentsena hoe nofo dia hotsika manao hoe tsy zava-dehibe. Ny antony de zao no le kolotsaina nipoiran'ny testamenta vaovao mazava ho azy satria ny testamenta vaovao dia nipoitra tao anatin'ny fanenjena vavahana kristiana ary nipoitra tao anatina kolotsaina grika izay ny vatana amin'ny grika dia farany indrindra. Mamaky ny Tesaloniana voalohany toko dimy isika diny 7:20 de Paoly manazava tsara mihitsy hoe ny olombelona dia saina vatana fanahy, ny vatana ny farany indrindra, ny vatana amin'ny grika no azo lazaina hoe tsy sevy indrindra ndraindray ara ireo fampianaran-diso sasatsasany ohatra ny gnostisisme ohatra dia manondro ny vatana mihitsy ho fonja mihitsy ary be dehibe amin'ny vavahana tatsinanana maro koa ary dia ny vatana dia tsy ohatra amin'ny hindoisme ohatra na amin'ny boudisme koa de zao ny vatana tsy manatoerana amin'ny fivavahana. Ny vatana aza ampijaliana mihitsy, ny vatana manohitra ny olona tsy ho sambatra. Aty amin'ny testamenta avao amin'ny tenin'ny Paoly de na de tsy zay loatra ary dia asehon'ny Paoly fa ny vatana dia ny nofo io zany dia manohitra ny fanahy. Ary zay mahatonga antsika hoe tsy de tena mahazo toerana loatra ny vatana amin'ny fivavahana maika moa fa ao anaty fivavahana protestanta, maika fo anatin'ny fivavahana ankehitriny protestanta ankehitriny kristianina mihitsy ara moa dia indrindra ireo kristianina nateraky ny fanitsiam-pivavahana dia tsy de tena manome toerana ny vatana fa mipetraka izy na mandohalika tsy atao fa miaino ny saina sy ny fanahy no mivavaka. Io tsy de misy hoe inona diso na inona ny marina.
fa ny fizotra ny testamenta vaovao ny fizotra ny soratra masina no mahatonga ny hoe toatra ny somary tsy de tena mandray anjara loatra ny vatana ary io moa indray mampisy olana ankehitriny hoe ahoany ty vahana kristianina ty to tsy mitehaka to tsy mandihy nefa amy testamenta taloha to misy dihy be maninony tsika zao tsy misy dia eo am-piangonana ohatra mangingina tsy de zay loatra tsy satria le izy ilay fijery mihitsy lay fiderana lay fijery mihitsy lay olombelona sy ny famonjenany olombelona no nahasamy hafa azy testamenta taloha manome toerana ny vatana mazava ho azy ny jiosy ohatra rehefa ny jiosy zao mandevina zava-dehibe amy jiosy ny fandevenana tsitsika fa Jesosy de nalevina tonga ny jiosy dia ny karakara ny nofony Jesosy ny karakara ny vatany Jesosy dia efa maty Jesosy dia mbola nezakazaka ihany reo vehivavy andeha hanositra diloilo ny vatany Jesosy zava-dehibe tamin'ny jiosy ny vatana zava-dehibe tamin'ny jiosy mihitsy ny fikarakarana ny vatana na de efa maty azy tsy resaka fanimpotsampy fa resaka hoe tena amy lafiny antropolozika hoe io vatana io no nitahiry lay fofonaina io vatana io no nampiasain'Andriamanitra nanompola aty amy grika kosa ny vatana dorana zay mahatonga grika ke mandory faty marina loatra fa tsy ny grika rehetra kory nandory faty fa be de be ny grika nandory faty dorana dikany io mandory de zao milaza hoe tsinitsinina milaza hoe tsy ilaina milaza hoe tsy avela lasa lavenina de hitatsika am'izany fa civilisation roa samihafa reo civilisation roa samihafa mihitsy ny ilany manao zava-dehibe ny vatana ny ilany manao tsinitsinina na ny marimarina kokoa tsy de tena mieritreritra ny vatana ho de inona loatra ireo anefa no niara-nisy to amy soratra masina ary ray dia ampy fanolanana rehefa ohatra ka somary tsy de tena lasa lavitra loatra rahay ny fomba fijery de manjary amina zava-madinika tahaka zany de mampifanolana na everina hoe anka ohatrany tsy mahazo aina tsara satria tsy nihetsiketsika na ohatrany tsy tena midery zany satria tsy mihetsiketika na koa ny anankiray mana hoe ohatrany ny hafahafa koa mahita nareo mihetsiketika ny antony de zao tena resaka io tsy resaka hoe inona loatra fa tena resaka lay fomba fijery raha ohatra ka mamaky isika nefany raha ohatra ka mandravina izany eto ny mpanao salama de mitona antsika hoe de afatana mideran'Andriamanitra raha jerentsika ty amy testamenta vaovao io salama io satria zay no izy testamenta vaovao dia fanatanterahana ny fanatanterahana ny testamenta taloha raha ohatra ka mijery ny jerena ty amy testamenta vaovao ifatisarana ny testamenta vaovao dia mazava tsara Paoly miteny manao hoe tempolo ny fanahy masina ny vatantsika mahafinaritra be lay voambola nampiasain'ny Papa François nampiasa lay antsoina hoe voambola antsoina hoe Christophore ny ataon'ny Papa François hoe Christophore dia amy teny frantsay hoe porteur du Christ dia na koa hoe pneumatophore zany hoe mpitondra ny fanahy masina ny kristianina hoe Papa François de zao mahafinaritra be ny voambolana ataony manao hoe ny kristianina de zao mpitondra any Jesosy manazava lay hoe tempolo ny fanahy masina izy itsika zany dia mpitondra any Jesosy alefasaratsaina hoe 10 taona ianao na 3 taona ianao na 20 taona ianao de nitondra ny fanahy masina nandritry ny 20 taona satria raha avantany voapita batisa ianao mazava tsara amy fotom-ponotsika sy ny fotom-pampianarantsika de zao amin'ny lalan'ny batisa no andraisantsika ny fanahan'Andriamanitra finoana tsy azo zongozonina mihitsy zany amy maha réformé na maha kristianina ny hoe ny batisa de fandraisantsika ny fanomezany fanahy masina rehefa hoe 30 taona anao na 20 taona na 70 taona dia nitondra ny fanahy masina tao anatinao nanahoana io fanahy masina io tao anatinao nanahoana izy io nangina ve izy irery ve izy noenona ve izy nampahery ve izy noenonao ve ny fampahireza noenonao ve ny teniny nanahoana lay fanahy masina tao anatinao nandritry ny 70 taona nandritry ny 50 taona nonenany tao aminao nalahelo ve izy sa ahoana fa manazava ny tenin'ny Papa manao hoe Christophore ary tena zay mihitsy nefa raha tena jerena amy teolojia amy Paoly hoe tempolo ny fanahy masina isika zany hoe amin'ny alala raha ohatra ka mitondra ny tompo ao anatintsika isika de zao io masotsika io zany no mason'ny Jesosy
io tanantsika io zany no tanany fanamasina, io tongotrika io zany no tongotry ny fanamasina. Na nitazonitsika ve zany ny fanamasina rehefa tsy nampiasaitsika ny tongotsika nanaiky hampanaovy ny fanamasina zavatra de zao nitazonitsika zany ny fanamasina toy ny tsy afa-mamindra amin'ny fanazavana de resahan'ny papa raha teo hoe sodia nampanginitsika ny fanahy satria ny vavantsika ny vavan'ny fanamasina tokony hijoro vavolombelona nampanginitsika izy nandritry ny 3 taona 4 taona sodia nampanginitsika izy fa tsy nety ny teny isika na koa tsy norenesitsika mihitsy ny afatra ohatsika manao hoe ny tenaterena de hoe zava-dehibe mihitsy aty amin'ny testamenta vaovao ny vatana tsy arak'izay mety honjereny ny grika azy marina loatra fa tsy hoe mitovy amin'ny testamenta taloha hoe mandina mitehaka na ohatr'izay tsy zay loatra ny olana io zany zavatra resaka civilisation resaka kolotsainy zany tsy resaka ataotsika akory hoe teolojia kory ary fa resaka kolotsainy zany resaka pratika zany resaka fiainana lay finoana ao anatin'ny fiarahamonina reny de resaka ataotsika hoe andavanandro ny kristiana arakaraka ny toekana misy azy avy tsy any akory ny olana fa ny olona de zao manao hoe ao anatinao ny fanahin'Andriamanitra satria vita patisy ianao ao anatina andray ny famelan-keloka tonga te-polon'Andriamanitra ianao de inona no ndrasan'Andriamanitra aminao hoy ny mpanao salama eto hoe mba mideran'Andriamanitra mba mankalazaha'Andriamanitra mba mity afatanany ahoana ny ainana an'izay aty amin'ny testamenta vaovao ny ainana an'izay aty amin'ny testamenta vaovao de zao ny finoana zany hoe rehefa manam-pinoana ianao de zao zay le toy ny teatanana aty amin'ny testamenta lay finoanao zany lay fahatokinao an'Andriamanitra lay fahadiovam-ponao io lay hideranan'Andriamanitra tsy voatery hoe akory hoe satria tsy afaka ny teatanana tsy afaka nandihidia de tsy nankalaza n'Andriamanitra tsy zay loatra ny voalohany raha mamaraka tsara ny fampianaran'ny Calvin isika de zao ny voalohany de zao ny valiteninao manoloana ny fahalebiazan'Andriamanitra raha ohatra Andriamanitra ka tsapanao avo indrindra ndiny ny faharoa raha tsapanao mpanjaka lehibe ambony tany rehetra Andriamanitra raha tsapanao mandresy firenena rehetra Andriamanitra raha tsapanao ny fidy anao holovany Andriamanitra inona ny valiteninao ny valony voalohany de zao finoana fahatokina toe-po zany ny voalohany toe-po sy toe-tsaina tsy ilay fihetsika akory ny voalohany tsy ilay vatana akory ny voalohany fa izao lay fo lay toe-po lay toe-tsaina zay ny voalohany azay mahafiavahana kristiana lay fiovam-po sy lay fiovantsaina izay manjary asa rehefa avy eo ny ateraky ny hoe fahatokitsika n'Andriamanitra azo atao hoe midera sy mankalaza n'Andriamanitra ianao raha ohatra ka mbola ny fonao maloto ianao tsy matoky an'Andriamanitra fa manompo sampy ihany ianao mbola misalasala ihany ny ao am-ponao ao feno tsy fahatokina n'Andriamanitra de azo atao hoe mankalaza n'Andriamanitra ianao any amin'ny testamenta taraloha azo atao tsao hoe mankalaza n'Andriamanitra satria ny vatana sy ny fa izao ny fo lavitra zay matoka ny tompo teny hoe nareo ange ny fonareo lavitra ataonareo daholo ty fihetsika isan-karazany ty ataonareo ny sorona ataonareo ny tehaka ataonareo ny di miorakoraka eraky ny tanànanareo fa zao mbola manompo sampy ihany nareo fa ny testamenta vaovao manao antsy zay zava-dehibe ny vatana tsy maninona manao rakitra manao adidy mezakazaka mihira mitehaka fa alohan'izay rehetra aloha move tena ny toerany fanahany move tena Kristoforo move tena lay fanahan'Andriamanitra move tena ao am-ponao Jesoa move tena avelanao teny izy ka nanova ny toe-tsainao nanova ny fonao nanova ny fomba fijerinao move tena ny ekenao ny hoe ampiasain'Andriamanitra ny tananao ho tanana tia mizara tsy tanana maherisetra tsy tanana mandatsadra tsy tanana mamony tsy tanana manao zay tsy fahamendrena zao fa move tsapanao fa hitananao de tanan'i Kristy satria ao anatinao Kristy move hitongotra ho de ny ekenao ho tongotry Kristy ka andeha hitory ny filazantsara ekenao ve hitongotra io ampiasain'i Kristy ka andeha hamonjy ny manitra hitongotra hoe ve ny ekenao ka andeha hamonjy ireo trabony ireo trapasairana io fonao ve tena ny ekenao ho adio mba tsy eritreritra zavatra ratsy tsy eritreritra fanimbana amin'ny fiainan'ny hafa fa ekenao ve zay fo madio zay afaka malala tsy ny fihetsika zany akory ny tsy mety fa alohan'ny fihetsika de zao ny raisinao ve tena ny ekenao ve tena tsapanao ve
lay fahalehibiazan'Andriamanitra. Fa rehefa tsapanao zay fahalehibiazan'Andriamanitra dia izao hainao ny manome voninahitra an'Andriamanitra. Vokatra fotsiny, conséquence izay mety ho fihetsika ty anatiny, fa lay toe-tsaina sy lay toe-po iny miova voalohany. Afaka malala am'izao zoma zao dia engany ho tsapanao ny fahalehibiazan'Andriamanitra ka novanja ny fahatsapanao ny fahalehibiazan'Andriamanitra zany ny fomba fijerinao, ny toe-tsainao, ny fonao novany zany ary manjary asa zany rehefa avy eo. Ny dikan'teny hoe mibebaka raha teo de fiovampo, fiovantsaina ary ny fiovampo, fiovantsaina izay manjary finoana, manjary fiankinan-doha amin'Andriamanitra, manjary fanekena iankina amin'Andriamanitra, fanekena iantoraka amin'Andriamanitra, fanekena mampiasain'Andriamanitra. Afaktsika tompo misoranao zay noho ny amin'ny soratra masina zay mitondra ianome voninahitra anao. Lehibe ianao, mpanjakanay ianao, tomponay ianao, lovanao zahay ary mpanjakan'ny tany rehetra ianao, miondrika eo anatrehanao ny asan'ny tananao rehetra. Saotra tompo fa ataonao amin'ny fiainanay zany fitiavanao izany, de atao am'izay atsiary fa atao anatinay ianao, tempolinao zahay. Ny fiainanay dia nataonao ho fanomezam-boninahitra ny anaranao, de ataovy madio ny fonay ary ampiasao zay ho iraka am'izay rehetra anirahanao anay, ataovy mahatoky tompo. Asavinanao ho variana fa tairo amin'ny bitsiky ny fanahinao masina hiasa hanompo hifaly atsiaro ny fahalehibiazanao naiza misy anay. Tay tontolo andronay an'io Jesoa, ho tontolo andro hanomezanay voninahitra anao, ho tontolo andro atsapanay fa ny tenanay, ny fiainanay dia tempolinao ary filazany tsara velona izany. Mamelahany erokay mamindrafo aminay raha mitavosavoso zahay, fampianaro ho kinga amin'ny fitoriana ny filazany tsara, ho kinga amin'ny fijohona vavolombelona ary ome fahazavan-tsaina ahafantaranay ny marina hatrany amin'izay rehetra hitondranao anay. Dia jereo marary Jesoa, jereo manana orana ampahireso, de mametraka ny fiainanay eo am-pelantananao zay zao zoma zao nahanao Jesoa. Amen.